Raha manadino anao ry Gasikara tanindrazana. Izany nofoko tanora sy ny foko valabalaka. Aoka ny efako rehetra sy ny lasa namafazako hody aloka hitondra ho any am-pasana malalaka. Ka ny lelako hiraikitra aminao ry lanilaniko, izany tanako ankavanana hanadino, ka ny lalako hody haolo feno dihy raha toa ka ny taniko tsy hahita izay famiratra ny jiro mifanala. Ho anao ry tany mamy mahalala ny tantara. Ho anao no iriko hiantefana hiantsafana. Ho anao ny andohako, ho anao ny ora farako, ho anao no anakon'izay ho ako ny fitiavako. Koa havaoziko eto indray izany fanoloran-tenako, ka haveriko tsaroana sy lazaiko mba ho fantatra fa izaho dia hanompo izany tany sy fonenako, ka ny fireneko tiana no iriko mba ho sambatra. Raha manadino anao ry Gasikara tanindrazana, izany nofoko tanora sy ny foko zary valaka, aoka ny efako rehetra sy ny lasa namafazako hody aloka hitondra ho ao am-pasana malala. Misaotra tompoko.